Miarahaba tompoko, faly mifankahita, faly tafahoana. Ny Tompo anie homba anao sy hitantana anao mandrakariva. Ny namantsika Irina Ranto Manana no maniry ho entina am-bavaka mba hiditra an-tsehatra Andriamanitra miasa izay ataony. Ianao izay manana izany mbola izany ihany koa dia aoka hiary hivavaka aminy hanaraka izao tonom-bavaka izao. Hivavaka isika. Ray malala any an-danitra ambony io. Miantso anao izahay satria manana faniriana, hanana tahotra eo amin'ny fiainanay. Ny namana Irina Rantoanimanana no mangata-bavaka ankehitriny ary tononina em-bavaka eto mba hojerenao manokana eo amin'ny lafiny asa. Misy olana izany, fantatrao izany, ianao mahalala satria fantatrao sy miharihary aminao ny fiainanay zanak'olombelona. Andriamanitra ô, Ianao no angatahany mba hiditra an-tsehatra hanampy azy eo anatrehan'izany olana izany. Ny zavatra rehetra dia hainao satria Ianao no mpanome anay ny vahaolana rehetra, mpanome anay ny tsara rehetra ary mpanome anay ihany koa Tompo ô, ny hery rehetra, Ianao no hiditra an-tsehatra eo amin'ny fiainany. Raha misy ihany koa ny manana olana eo amin'ny lafiny arak'asa miaraka aminay mivavaka eto ankehitriny, idiro an-tsehatra ihany koa ny fiainan'izy ireny. Koa irinay Tompo, na ny namana Irina, na ireo rehetra manana olana tahaka azy, dia Ianao no handray an-tanana tanteraka ny fandaminana izany lafiny arak'asa izany. Ny fahaiza-manao atolory azy, ny fahendrenao aoka ho ao aminy isan'andro isan'andro. Ka amin'ny asa ataony dia tsy izy no hita fa ianao no hahatanteraka izany eo amin'ny fiainany. Momba azy, hitantana ny hoaviny ianao, ny vavaka dia angatahanay noho ny fahatsaran'ilay Jesosy Kristy izay maty nisolo anay. Amen.